Hafaliana indray no iarahabana antsika rehetra manaraka ny televiziona malagasy amin'ity takariva ity ato anatin'ny fandaharana mety ho toetry ny andro hatrany. Ao anatin'izay toetry ny andro izay indrindra raha ny telo andro manaraka no fintinina fohifohy dia saika mivangongo amin'iny avaratra andrefan'ny nosy iny aloha amin'ny ankapobeny sy aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany ny orana tandrifin-drahona izay mety harankotroka raha toa ka somary ho maimaina kosa aty amin'ny ilany atsinanan'ny sy afovoany atsinanan'ny nosy aty. Jerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina dia misy izany aloha ny orana tandrifin-drahona na hoe sisan'oram-baratra amin'iny manodidina ny faritra Melaky, morontsiraky ny Boeny sy ny faritra Sofia iny. Fa raha ny ankoatr'izay kosa aloha dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Tolakandro kosa indray ho an'izay rahampitso izay araka ny hitahantsika dia aty amin'ny atitan'ny faritry Melaky, Bongolava, Itasy, Vakinakaratra, aty amin'ny ilany andrefan'ny Haute Matsiatra sy Amoronmania rehetrarehetra iny ka hatraty amin'ny Ihorombe izany dia misy ny oram-baratra ary dia tandrifin-drahona ny manodidina ny Nosy Be sy Analalava sy Ambanja iny. Ny ankoatr'izay kosa dia saika ho maina amin'ny ankapobeny. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana ho an'ny rahampitso ary dia manodidina ny 29 ka hatramin'ny 33 mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoantany. Morontsiraka atsinanana kosa dia mihoatra ny 31 degré celsius ny mafana indrindra raha toa ka manodidina ny 32 ka hatramin'ny 38 aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny nosy aty. Mafampana izany ny aty amin'ny atsimo andrefana mahatratra 38 Toliara raha toa ka 37 any Beroroha any, 36 kosa Morondava. Tafakatra 39 any Maevatanàna any ary 40 any amin'ny manodidina ny Antsohihy any, 37 any amin'ny tendrony avaratra. Toy izay toetry ny andro izay ihany, raha ho an'ny talata kosa indray dia misy ny oram-baratra amin'iny diana sy ny morontsirak'i Sofia sy Boeny iny. Misy tandrifin-drahona ihany koa mety harankotroka, indrindra fa ny alina moa izany aty amin'ny ilany atsinanana, ilany andrefan'ny afovoan-tany. Ny ankoatr'izay dia fandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana voavinavina ho an'ny talata dia manodidina ny 29 ka hatramin'ny 33 mafampana ny afovoan-tany, mihoatra ny 31 ihany koa morontsiraka atsinanana ary 32 mihoatra morontsiraka andrefan'ny nosy, mbola 38 aty Toliara aty sy ny atan'ny atsimo andrefana ary 39 Maevatanàna, 40 hatrany aloha manodidina ny Antsohihy ihany ary 37 hatrany any amin'ny tendrony avaratra. Amaranantsika ny toetry ny andro dia ho an'ny alarobia mahazo ny ilany andrefan'ny afovoantany hatrany ny oram-baratra sy aty amin'ny ah, faritra Melaky, Menabe aty ary mipaka aty amin'ny Ihorombe aty. Torak'izany dia mbola misy tandrifin-drahona hatrany manodidina ny Analalava sy morontsiraky ny Diana iny fa ny ankoatr'izay dia mbola hifandimby hatrany rahona sy ny masoandro. Ny maripana voavinavina ho an'ny aty amin'ny afovoan-tany mafana indrindra dia 29 ka hatramin'ny 32 degré celsius. 30 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 30 ka hatramin'ny 35 ihany koa ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra dia 39 degré celsius Maevatanàna, 40 any Antsohihy ihany, 37 any amin'ny tendrony avaratra, manodidina ny 36 aty amin'ny atitaniny atsimo andrefana raha toa ka misy hatramin'ny 38 ihany koa aty amin'ny atsimon'ny atsimo andrefana aty. Dia mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany ary dia manaraka anao, manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.